Tao Fanadina indray izy affectation tao Fanadina, tonga dia teny amin'ny fiangonana loteriana, hein, protestanta io an, dia inona indray ny zava-nisy, dia natao batisa, dia nanao sekoly alahady, dia sady tily, mpanazava, lova eto bebe tamin'izany fotoana izany an, tao Fanadina, raha Rainay izay any an-danitra, hohamasinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao, ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omeo anay anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anao amin'ny fakam-panahy, manafaha anay amin'ny ratsy, fa anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Matio, Marka, Lioka, Jaona, Apostoly sy Romana, Galatiana isa roa, Tesaloniana, Efesiana, Timoty isa roa, Jaona isa roa ary telo, Filemona, Hebreo, Jakoba, Joda, Apokalypsy. Dia rehefa avy eo indray Rehefa vita amin'izay zany ny izay étape-nao izay, inona no dingana taty?